Ivinany toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady faraky amby roapolo ny volana May amin'ny 9 maraina ka hatramin'ny alatsinainy faharoa amby roapolo ny volana May amin'ny 9 maraina. Any amin'ny tapany atsimon'ny Madagasikara mbola somary omafimafy ny onjan-dranomasina ho an'ny rapitsy sy vao maraina fa hisava miandalana izay rehefa atoandro ny fisina alon-drano avy eny andrefana na atsimo andrefana moa no tena mahatonga izay ka mila mitandrina hatrany aloha zany ny mpampiasa ranomasina indrindrindrindra ho an'ny morontsiraka manomboka ny Morondava izay midina makany amin'ny tapany atsimon'ny Madagasikara zany hoe any amin'ny distrikan'ny Taolagnaro mety mbola mahatratratra any amin'ny 3 metatra ny avy onja ao anatin'izay. Ny toetrandrontsika aro an'ny morontsiraka atsinanany nosy tanjona Vopaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho 7 ka hatramin'ny 7.20 kilometatra isan'ora. Hatratra 9.20 kilometatra isan'ora manakaiky ny morontsiraka Diana. Iovaova kosa manakaiky ny distrikan'ny Antala any amin'ny farany fehimpotoana. Anonja be ny ranomasina ary ny avy onja dia 2.5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Manoro anorana Tanimiraona vitsy any amin'ny farany fehimpotoana ary ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 7 ka hatramin'ny 7.20 kilometatra isan'ora. Iovaova kosa ny any amin'ny tapany atsimo ny maraina ny alatsinainy ary anonja be ny ranomasina ny avy onja ao anatin'izay dia manodidina ny 2 metatra. Isy alon-drano madinika avy any atsimo atsinanana. Manoro hatrany Taolagnaro anorana Tanimiraona Malana indray ary ao avy atsimo ny rivotra ka ho 7 ka hatramin'ny 7.20 kilometatra isan'ora. Hatratra 9.20 kilometatra isan'ora manakaiky ny Taolagnaro amin'ny tolakandro. Anonja be ny ranomasina ary ny avy onja manodidina ny 2.2.5 metatra izay rehefa any amin'ny farany fehimpotoana. Isy ny alon-drano avy any atsimo. Taolagnaro hatrany tanjona Vohimena andraona mitsitokotoko ary ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 8.20 ka hatramin'ny 7.30 kilometatra isan'ora. Fa iena mandalana izany any amin'ny farany fehimpotoana. Anonja be na hery ny ranomasina ary ny avy onja 2.9 metatra fa hidina hatramin'ny 2 metatra zany any amin'ny farany fehimpotoana. Isy ny alon-drano avy any atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny Madagasikara kosa tanjony Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa ibalika ny masoandro ary ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 7.20 kilometatra isan'ora. Iovaova kosa eo anelan'ny Beazomby sy Ankilibe ny alatsinainy vao maraina be ka ho 7 kilometatra isan'ora hery ny ranomasina ary ny avy onja dia 2.7 metatra fa iena 2.9 metatra zany manomboka ny alatsinainy maraina. Isy alon-drano avy any atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany tanjona Vilanandro ibalika ny masoandro ary ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 7 ka hatramin'ny 7.20 kilometatra isan'ora. Hatratra 9.20 kilometatra isan'ora ny maraina sy ny alina. Anonja be ny ranomasina ary ny avy onja dia 2 metatra mety hatratratra any amin'ny 2.3 metatra any atsimon'ny Morondava noho ny alon-drano avy any atsimo. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava ibalika ny masoandro ary ao avy atsimo andrefana na andrefana ny rivotra ka ho 7 ka hatramin'ny 7.20 kilometatra isan'ora mety hatratra 8.20 kilometatra isan'ora izany amin'ny maraina sy ny alina. Adiny-panonja ny ranomasina ary ny avy onja dia manodidina ny 2 metatra. Amaranantsika azy Analalava hatrany amin'ny tanjona Vovaomby andraona mitsokotoko na ibalika ny masoandro ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 7 ka hatramin'ny 7.20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 7 kilometatra isan'ora ary ho tonina adiny-panonja ny ranomasina. Ny avy onja dia ho latsaky ny 2.7 metatra.